Ya ye, salama antsika jiaby magnaraka ny chaîne YouTube Le Job Official, fa zaho zalahy misy raha tsy zakako e, de ambarako anareo. Voatery zaha tsy maintsy mametsovetso, mandeha lavitra, manonofinofy zany fahasambarana tsy azo tsapain-tanana zany. De ny tiako ambaranareo ihany zalahy, tsara zalahy Joanina e, tegna mahatehotia igny Joanina igny, ary zay tsy mankatia ho azy zalahy tsy mankatia raha tsara, fa love amy Joanina nega, de tsy maintsy mametsovetso amy Joanina. Nohon'izany de fagnajana be ho andry Joanina malalan. De ty misy zavatra kely mba vetsovetsoko ho an'i Joanina, de mihaino finaritra retsy an. Ho anareo izay tsy mankatia Joanina, de mba tiavo lesy Joanina, fa milay io e, milay anie io vehivavy io a. Zany foana sarotra teneniko anareo, de mazotoa mihaino an'le vetsovetsoko mankany amy Johanna. De aza adino koa ny mi-abonné ny chaîne YouTube Le Job Official, zay fa fagnajana be ho an'lesy. Hafa ihany lesy Johanna zany na mbola sipa. Tsara tarehy no sady tsara bika. Sanatriaviko ny hankahala azy, ary hiriko indray andro any izahay roa hanao mariazy. Eh, Johanna lesy e. Tiako anie izy iny, tsy raha kinià lesy fa resy. Hanaraka anà za Johanna malalako ô. Hiriko Johanna ho lasa maman'ny zanako. Dia amin'izany aho hirehareha miantso anareo hoe vady aman-janako. Hein, Johanna lesy e. Tsy raha kinià lesy fa resy. Hagnaraka anà za Johanna malalako ô. Asa mba oviana ho tanteraka ilay hiran'i César hoe nofinofy natako nanjary paradisa atsika eny ambonin'ny alitara. Johanna, I gotta let you know how much I love you. At the bottom of my heart I've been beating you. Even you don't know what I feel, but honestly I tell you I love you great deal. Johanna, tairo lesy ny fonà mba atepoy, ary ity redirediko sy vetsovetsoko lesy mba henoy, fa tiako loatra ny ianao Johanna e, ary tsy asiako number two aho fa always number one. Tiako tsapanao zany fahatsapako zany. Rehefa tsy eo anilanao aho de mitomany, fa rehefa eo anilanao aho de falifaly, ary iriko indray androany ny nofinofiko tsy maintsy mbola ho tanteraka am'izany, ary raha tsy tanteraka androany de tsy maintsy mbola ho tanteraka indray androany, inshallah, if God's willing. Johanna ilay mampiakatra feeling, ary mbola ampahafantariko anao ihany koa fa izaho dia tsy crocodile, fa za sy anako atafa dia efa ampy anahy hozy izy Lion Hill. You see, the black man like me always on real love. Tena tsisy vazivazy ty Johanna, mba samy mibov. Talanjona aho no sady tolagaga rehefa miheno hiran'i Johanna, indro ny fitiavako manangasanga, ary tsy fitia namboarina ity fa tena fitia voajanahary, ary mbola Johanna ihany hatreto ny hitako tena lavorary. Johanna, ny fonà lesy mba atepoy, ary ny foko mitepo anà lesy mba henoy. Johanna ilay sarobidy lavitra mihoatra ny volamena, ny zanahary sy ny razana mankatony amintsika roa eny hatramin'ny tangalamena. I Johanna io angamba mety tsy made in Mada fa made in Chine, zany mahatonga izy matsiro foana na tsy asiana vitsinina. Raha feo io Johanna io dia tsara henoina foana na tsy asiana autotune. Johanna, rehefa ianao le manao juste accord, tsapako fa mila fanana aho te hijoboka any anaty lafaoro. Fleur d'amour, je t'aime toujours, fleur jolie, je t'aime chérie, fleur maniry eny ambaravarankely, fitiavako an'i Johanna mampitehy kely. Fleur d'amour, je t'aime toujours, fleur maniry eny ambaravarankely, fitiavako an'i Johanna mampitehy kely. Satria soasoa li Johanna, raha iny lasa vadiko dia sahako hatramy Jackson. Johanna tena vraiment jolie, raha izahay no ray trano tsisy atahorako hatramy Jet Li. Ary na iza na iza mikitika an'i Johanna tsy maintsy ataoko mahita fa hokainao. Rehefa tsy manaja tena ampahalalako ny anarako eny na hatramy Vandam, satria tiako loatra ilay Johanna. Tiako loatra ny fitiavako an'i Johanna, lalimpaka ato anatiko, miredareda ny afo ato am-poko mila tsy ho zakako. Mbola vokatry ny fitiavako an'i Johanna ilay number one tsy misy toa azy, eny ambonin'ny alitara izahay no atao mariazy. Raha ny faniriako sy ny fanantenako dia i Johanna no antom-pisiako. Raha ny fanantenako sy ny faniriako, i Johanna no antom-pisiako. Izany dia midika fa tiako loatra i Johanna. Zay lesy Johanna aho fa avelako ianao. Veloma vetivety. tsy sanatria akory hoe hifandao zay fa tiako loatra enao tsy misy atakaloko anao raha mbola eto ambonin'ny tany na any an-danitra any isika lesy dia hiaraka higoka ny mamy na ety am-piandohana na any am-parany any tiako loatra anà Joana zay lesy fa je t'aime lesy an de bisous mamy be atoloko anjy ry malalako tiako loatra tsy misy atakaloko anao raha mbola eto ambony tany an eny akia an. Karaha igny zalahy natany koragna jiaby fa tegna tsara i Johanna io, milay i Johanna io, noho izany dia tiavo lesy Johanna, za manafina I love you Johanna, zay fa je t'aime be Johanna, tiako be ndry, I love you great deal, I love you much more at the bottom of my heart I'm beating you, just something like that, so peace for everyone and thanks for watching. Aza adino foana ny mi-abonner sy ny mi-like ny vidéo ary apetraho ao ny commentaire ho an'izay mankatia an'i Johanna fa je t'aime retsy Johanna mandramaty ny antsika roa raha tsy tanteraka androany dia tsy maintsy ho tanteraka indray andro any ilay nofinofiko dia réaliseko tsara mba ho tonga amin'izany tena tanjona zany le hoe ho lasa mpifankatia izay sy Johanna ary fitaratry ny izao tontolo izao satria i Johanna io dia tena manja tokoa zany hankaton'i Johanna e, zany hakanton'i Johanna e, mahafatifaty ery, zany hatsarananao Johanna e, maha te ho tia. Tsy misy toa an'i Johanna raha mbola eto ambony tany na any Amerikana satria i Johanna le number one. Johanna, mitepo aminà foana ny foko, rehefa tsy eo anao za mitoloko ary ny fitiavako anà tsy ataoko antsokosoko fa tena abaribary satria ianao ny foto-tsakafo sahala amin'ny vary, ianao ny mahavoky ahy rehefa mosary, izany Johanna. Endrey, jerevo zato ny fitsikinao, mahafatifaty sy mahatonga lavitra tsy mampite handao, Johanna foana no vetsovetsoiko, ary raha tsy eo Johanna dia ny anarany ny antsoantsoko, satria Johanna no tiako nonoko. Zay fa mankasitraka jiaby ho an'izay nijery ny vidéo fa tsy lava koragna fa ga yeah zay bye. Vita nataonao, malahelo angamba ianao, hevitra tsy hazo intsony ny famelana avy amiko, ekeko fa diso ianao, diso teo anilako, kanefa noho ny fitiavako anao, ekeko mbola leferiko, vita nataonao, malahelo angamba ianao, mihevitra tsy hazo intsony ny famelana avy amiko, ekeko fa diso anao, diso teo anilako, kanefa noho ny fitiavako anao, ekeko mbola leferiko. Mahafaly anao ve mahita zaho mitomany? Mahafaly anao ve mahita zaho mijaly? Mahafaly anao ve mahita zaho malahelo? Mahafaly anao ve mahita zaho mitomany? Mahafaly anao ve mahita zaho mijaly? Mahafaly anao ve mahita zaho malahelo aminao? Vita nataonao, malahelo angamba ianao, hevitra tsy hazo intsony ny famelana avy amiko, ekeko fa diso ianao, diso teo anilako, kanefa. Nefa noho ny fitiavako anao, ekeko mbola leferiko. Vita ny nataonao, malahelo angamba ianao, mihevitra tsy hahazo intsony ny famelana avy amiko. Ekeko fa diso anao, diso teo anilako, kanefa noho ny fitiavako anao, ekeko mbola leferiko. Mahafaly anao ve mahita zaho mitomany? Mahafaly anao ve mahita zaho mijaly? Mahafaly anao ve mahita zaho malahelo? Mahafaly anao ve mahita zaho mitomany? Mahafaly anao ve mahita zaho mijaly? Mahafaly anao ve mahita zaho malahelo aminao? Vita ny nataonao, malahelo angamba ianao, mihevitra tsy hahazo intsony ny famelana avy amiko. Ekeko fa diso ianao, diso teo anilako, kanefa noho ny fitiavako anao, ekeko mbola leferiko. Vita ny nataonao, malahelo angamba ianao, mihevitra tsy hahazo intsony ny famelana avy amiko. Ekeko fa diso anao, diso teo anilako, kanefa noho ny fitiavako anao, ekeko mbola leferiko. Mahafaly anao ve mahita zaho mitomany? Mahafaly anao ve mahita zaho mijaly? Mahafaly anao ve mahita zaho malahelo? Mahafaly anao ve mahita zaho mitomany? Mahafaly anao ve mahita zaho mijaly? Mahafaly anao ve mahita zaho malahelo aminao?